Zay ny amin'iny vaovao iny fa maro ireo sehatrasa vaovao mahaliana ireo ankizy amin'ny klasy faharoa ho fanampiana azy ireo mba tsy ho diso safidy amin'ny taranjam-pampianarana ataony tokoa dia nisokatra androany tetsy amin'ny lise Rabe Arivelo ilay tetikasa ny asakorampitso iarahana amin'ny rotary club Antananarivo Ainga sy ny mistera ny fanabeazam-pirenena Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasoanaivo. Ny sehatry ny fanaovan-gazety ny teknôlôjia vaovao na ny tontolo iainana ihany koa. Isan'ireo ho sehatrasa mahaliana ny ankizy ao amin'ny klasy sekondy avokoa izany araka ny fantatra nandritra ny fanokafana tambombo ofisialy tetsy amin'ny lisea Jiji Rabe Arivelo Analakely ilay fandarana asa nampitondraina ny lohahevitra hoe ny asakorampitso andihany faharaika ambin'ny folo iaraha ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny rotary club Antananarivo Ainga miara-misalaha. Fanazavana sy fampahafantarana an'izy ireo ny hoaviny. Izay moa ilay ny asakorampitso fantariko banjiniko no hoaviko satria ampahafantarina an'ry zareo ireo hoe inona ny série tokony atao ahafahany manao izay aiza asa izay rehetra eritreretiny amin'ny hoaviny. Klasy de seconde moa izany no fotoana fisafidianana ny série izay tokony atao dia amin'io etsika ny asakorampitso io nahafahany amin'izao fotoana mahafantatra bebe kokoa amin'izay zavatra tokony ho safidiny. Manodidina ny 5700 mitsinjara amin'ireo lisea misy avaly eto Antananarivo sy ny manodidina ireo mpianatra azo tompontsoa amin'ny alalan'ity hitetikasa ity. Tsapan'ireo ankizy mpianatra tokoa ny vokatsoany hitetikasa isan'izany izina. Finaritra sady misy tsara andraisana ary mety azo taratra rehefa any aoriana. Le dokotera ny tena nahaliana nandridra ny tao anatin'le izy dia mbola aty ambany dia miezaka tsara dia tsy kamokamo dia mila milofotra mafy mba ho tonga any amin'ny tanjona tena hotratrany. Raha le nieritreretina zao hoe anao série dia satria dokotera ny tanjona. Mpanentana avy amin'ny sehatrasa maro samihafa toy ny fitantanana firenena, fandraharana, mpitandro ny filaminana ary fanaovan-gazety no mizarantrakefany tamin'ireo mpianatra. Ka isan'izany ny ministry ny fanabeazam-pirenena Andriamatoa Rabaripaoly izay nitafa azodinika tamin'ireo mpianatra. Aharitrefatrandro ity tetikasa ny asakorampitso ity ary hifarana amin'ny 15 aprilo avy izao.